fitanterana ny rano koa moa zany ny fanolorana fitaovana fidiovana toy ny savony, eau de javel, vovon-tsavony sy ny sisa ary arovava ihany koa ho an'ny tompona andraikitra fitantanana folonjato ka maromaro moa ny ankoatra izay mbola misy vary ihany koa zany ka isaorana indrindra ry zareo namana sy tapaka avy eo amin'ny orinasa pro sécurité de mosibe zany na nanome andreo fitaovana sy sakafo afatsika atao amin'ny fonja amafisiny eto moa zany fa indraindray adimotsika ny fisian'ireo olonareo zany olombelona ihany koa zareo zany a indrindra amin'ny fisian'ny tivalana retina aty dia zava-doza tokoa raha ohatra ka sanatria tapikotra ato zany valana retina COVID-19 zany miresaka fandriam-pahalemana ihany koa indrindraindrindra ka isaorana andreo namana sy tapaka ao amin'ny pro sécurité zany a nanampy amin'izay lafin'izay a mba fisoroana mihitsy atafidirana zany valana retina ato amin'ny fonjany mosibe zany ankoatran'izay moa zany dia mena toromarika ihany koa izy ireo zany a amin'ny fepetra rehetra fisoroana e zay le hoe geste barrière amin'ny milafin'ny fahadiovana ka mino zay fa voarain-dreo soma tsara zany a zay toromarika zay eto dia mbola santatra mbavarany ihany moa zany nyny orinasa pro sécurité a fanavita be reo nefa mbola manantena fiaraha-miasa ihany zany zay ary manentana koa zany eto a amin'izay tsara sitrapo rehetra ito nosibe zany mba anome tontanana araka izay tratratsika atao amin'ireto avatsika zay voatazona atao amin'ny fonjabe reto a mba hialana indrindra amin'izay efa voalaza teo hoe zava-doza raha ohatra ka sanatria tafiditra atao amin'ny fonjany nosibe zany valana retina zany a ka mbola manantena fiaraha-miasa andriamatoa tale sireo mpiaradia aminao ary manentina ihany koa zany amin'ny tsara sitrapo rehetra etonosibe zany a azadintsika fa misy olombelona ato tavandratsika tsy atao zanakala hafa indraindray adino izy ireo fa amin'izao valana retina zao zany dia tsara mitondra fanampiana ho andry zareo atsika mba hisoroana ny mpatsaray tsy mivavaka hoe manampiny atao prison dia hita fa tena marefo zareo ato ary tsisy mpiantra satria hoe very ary isaorana manokana monsieur le procureur sy président tribunal hoe nampatsia hoe misy namana very ambadika ao mbô mila fanampiana dia nanao zay tolo-tanana kely zay zay voatsirimbon'ny tanana ary mariana moa fa ny orinasa pro sécurité dia manao asa sosialy matetika ampandrosoana ny nosibe ary vonikava mahatratra le coronavirus ka raha sanatria ka tafiditra atao amin'ny prison le izy maty miavatsika ato tsy maintsy manahelo tsika vahoakany nosibe ka de nanao zay nety ny pro sécurité kely le fanomezana fa le fomanolotra anazy ny mibetsaka ary mba ho antsapahan'le ao amin'ny voafonja koa hoe monsieur le procureur sy président tribunal mananatra reo mitaiza ary tsy nikely soroko reo nanaingany vitin'reo nandeha nanatona amin'ny ao amin'ny prison hoe nanampy nitady fanampiana anilanila dikan'izay zava-dehibe ny zavatra nataony zareo io ary isaorana manokana ary manentana an'le opérateur eto anosibe zay mbô anao tolo-tanana anampy an'zareo reo fa avatsika reo namantsika ny pro sécurité dia société ana gardiennage privé zany hoe manerana amin'ny madagasikara le société pro sécurité ary misy eto anosibe koa le pro sécurité ary ny antony nanaovana création an'le pro sécurité maro loatra le tanora mivoana eto amintsika mifimijamala misotro toaka de le pro sécurité a sady création d'emploi no fitezaina koa le izy amin'le zanaka nosibe.